Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Fitiavam-bady, nosoratan'i Miary Nomenjanahary. Ireo hamelona ny tantara. Gaston. Sylvia, Niony, Salohy, mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Tena atoandro aho vao afaka tany marina. Tsy mahamasaka laoka intsony aho fa le ambin-daoka omaly eo no atao mahavita atoandro angamba dia rahariva indray vao mahandro hafa. Sady ity volo ity koa tsy ampy rahateo. Dry, tsy fiaran'ity ve io tazako mijanona io? Loza! Ary nody atoandro ihany izany izy. Dia inona no havaliko raha manontany ahy izy? Ampio aho Andriamanitra ô! Hum! Zao vao malala mody an-trano ny lava tongotra? Tefy. Inona e? Ka, ka tsy izany anie fa. Tsy mila fanazavana betsaka eto aho fa vao ny trano dia miditra ao an-trano haingana ianao. Azafady ary ianao vetivety e! Mahazo ity androany. Loza ity marina. Ary lasa miditra haingana e! Hay! Aza atosika mafy ohatran'izany ary Tefy a! Hum! Taiza moa ianao io? Efa oviana no niandry vasoka teto? Sa inona ny fiheveranao ahy no ataonao mijajirika miandry ny sitraponao eto mandritry ny adiny firy? Taiza ianao? Ka nandeha nitsidika an'i mama aho fa manao tsy salama lahy misy aoko. Tsy efa miteny aminao aho hoe tsy mahazo mivoaka ny trano ianao? An? Maty aho Tefy a! Ka ny reniko tsy salama. Azonao? Ie, ie, tsy rarahako izany e! Tsisy dikany aminao izany ny tsy fahasalaman'ny reniko? Ny ainao ato an-trano no fantatro. Sa matahotra sao mahita zavatra hafa ataonao any dia. Dia inona? Izay tsy avelanao mivoaka an'ity trano ity an! Tia tena loatra ianao ry Tefy a! Mbola tena ihany ity a! Maty aho ry Tefy a! Izany koa no fanampiny rehefa mbola be famaliana e! May vava! Nararaotinao mihitsy izany ny tsy fidiako atoandro mba handehanana manao fotoana amin'ny lehilahy any? Soa ihany fa nody tampoka aloha. Sao dia heverina ho fa vendrana ary aty? Tsy misy an'izany ry Tefy a! Efa izay nolazaiko anao izay ny marina. Sady ny reniko anie no notsidihako fa tsy hoe olona hafa akory e! Tsy hitako izay tokony hahasarotiny anao amin'izany. Sady izay indray tsy menatra akory ianao mamono ahy. Mba rariny ve izao? Tsy te hahalala an'izany aho e! Efa impiry impiry aho no miteny sy manafatra anao mba hialana amin'izao nefa ninianao natao ihany. Ka izao an! Tsy mahazo mivoaka an'io varavarana io intsony. Na mandeha miantsena, na mivavaka, na makaiza. Izany no vidin'ny laoka sy ny kojakoja ilaina rehetra ato an-tokantrano ato. Mazava? Andray kosa ry Tefy, sao dia mba efa diso tsy rariny izao zavatra ataonao izao e! Faizina kely mihitsy fa mitady mafy loka. Tandremo anie tratrako na fantatro hoe nivoaka tato e! Ataoko tapaka ireo tongotro ity ireo. Azo? Zay va lasa? Hum, manandrama kely anie raha mbola mitady ahy e! Andriamanitro ô! Fa nahoana loatra re an dia ampitondrainao mafy toy izao e? Izao ve ny lahatra sy lorotrao ahy? Fijaliana, ranomaso sy hirifiry. Tsy mba misy masoandro misokatra fa raho-mainty ny mandrakotra ny fiainako. Mila tsy ho zakako intsony. Mandra-pahoviana no hiainako an'izao? Eny e, matoky ny fitantananao aho ary apetrako eo am-pelatananao ny fiainako, ny fiainan-tokantranoko, indrindra indrindra fa iny vadiko iny. Aleo aloha handeha hanasa tarehy fa tena tsy mety mijanona izany rà mandeha amin'ny oroko izany ka. Saika tsy fantatro akia ndriko fa lamaody vina indray ary ty mifonofono be ty ry kala! Fa nga marary nify a? Ah akia, tsy marary aho. Loza nge akia le maly iny e! Fa naninona a? Atoandro aho vao tafody omaly. Hum. Hay kay ty tefy nody tapoka dia efa niandry ela be teto izy. Dia tratra izany ndry? Hum. Vao sambany nivoaka ve akia dia ohatr'izao no mahazo. Andriamanitra ô! Fa atao mangana be ny tarehin-dry! Sady ao e! Toa mivoto ihany koa akia ity molotra! Aza kasihana akia! Tena nanao an'io? Hay! Hay! Fa ho iza indray ary e! Efa miteny an-dry anie aho fa matin'ny tefy aho raha mandika ny teniny e! Dia izao ny zava-bitany. Andray kosa akia! Fa le vadinareo ve zany dia tena tsy manana fo mihitsy e! Kay, marary akia fa aza kitihana be ohatr'izany a! Eny e! Kay, saika tsy nijanona mihitsy anie ny rà tamin'ny oroko omaly e! Dia ahoana hozy nahita an'io androany maraina ka? Angaha moa misy mifampiteny ato amin'izao e! Alina be izy vao nody alina, dia lasa vao maraina be indray. Hum! Tena azon-dry toriana mihitsy izy amin'izao vono sy ratra mahazo an-dry izao an! Hum! Maninona? F'ndry ve adala e! Vadiko ve dia ho toriko e! Izay ilay mahavoa an-dry ry Mela a! Na dia efa ho afaka hatramin'ny aina aza dia mbola mandefitra ihany. Hum! Ho fatin'io fandeferana io ihany ny farany ko. Ah! Ratra kely tsy dia misy dikany io Tsy ve misy akia dikany? dia andeha hanagadrako ny vadiko a! Tsy maninona io kia fa aleo handeha amin'izao a! Eny indray ary ko! Hay! Fa za koa kia manana vaovao a! Hum! Vaovao tsara sa ratsy aloha e? Henoy fotsiny aloha. Tsy tany amin'ny mamanay izany aho mahaliana fa avy tany amin'ny dokotera. Naka ny valin'ny analyse nataoko tany. Be olona be tao dia izany no nahatonga taraiky be. Hum? An? Tsy azoko. Niteraka soamatsara akia za an! Ireto ny taratasy manamarina an'izany. Fa raha araka ny tenin'ny dokotera dia i Tefy no mety tsy miteraka ka mahatonga anay tsy mety mahazo zaza. An? Hum. Nefa izy moa tsy mety hanatona mpitsaboko. Tsy te hiresaka azy an'izao aho sao sanatria raisiny ho zavatra hafa eo indray. Dia aleo mba antsika roa ihany aloha izany resaka izany an! Dia mandra-pahoviana ary ndry no hanafina an'izany aminy ka? Ah, rehefa milamindamina izay dia resahako moramora izy e! Reseko lahatra ihany koa hanatona dokotera. Eny ary ekeko. Aleo fa tsy hiresaka amin'izany aminy aho e! Fa andeha aloha akia za a! Dia izao, misy fanafody izay ao amiko ao afaka hositrindry amin'io mangana be io. Amin'izay mora sitrana dia azo atao amin'io mivoto io koa akia sady manala fanaintainana. Hay! Entiko eo rehefa avy eo a! Misaotra betsaka akia ry Bakoly a! Ateriny lasa aho rehefa avy eo a! Tefy! Ah ah, ahoana ozy izy ndry? Aterinao ahy za rehefa avy eo. Fa inona koa ary ity mahazo anao ity e? Toa varimbariana tsy haiko tsy haiko izany, firy andro izay. Fa misy inona? Hum, tsy misy n'inon'inona ka. Misy zavatra eritreretiko kely fotsiny ka. Inona anefa izany e? Hum, ny sipanao? Shh! Aiza kosa akia? Hum, hitako lasa nisy fiovana mihitsy ange ianao ity tato ho ato izay e. Mino aho fa ny vehivavinao mihitsy ny anton'izany. Tsy misy an'izany re ry Larissa fa aza dia manitatra sy mila vaniny eo a! Ka inona fotsiny aza ny eritreretinao ankoatra ny sipanao eo e! Za aza hodiana fanina a! Ko raha tsy zazakely ako. Aza mandreraka eo re a! Hum! Dia sanatria ka nanaraka ahy ve izany kala adala iny tamin'iny e? Mbola tena any amin'izany foana ny saiko hatramin'izao. Za fotsiny no nivarotan'i saka bulo hoe tany amin'i mama. Rehefa tany anefa teo dia nilaza i mama fa tsy nandalo tany izany mihitsy izy ary tsy marary izany ihany koa mama. Hum, dia efa mianatry ny mandainga amiko koa izany e! Mahita ahy ianao androany raha tonga any aho. Ohatry ny mandreraka be ahy koa ianao izany ka! Andao atero sa tsy handeha koa? Hitako koa rangahy ny lalana mody rehefa tsy handeha. Andraso akia fa inona koa azy ity a! Ao fa ateriko ndry a! Eny izany ilay vehivavy e! Tsy mba honohono intsony fa ny masoko no mahita. Iny no antony hanagadrana ahy isan'andro ao an-trano ao. Hum! Aleo arahana izay misy azy fa izany hoe mila manao tonga alohan'ny tefy ao an-trano fotsiny aho sao ahitana loza eo indray. Tonga tonga aloha ianao izany androany. Tsy dia be asa angaha? Ka ahoanao inona e? Ary avy ety ianao fa mila miresaka aminao aho. Andriamanitra ô, fa misy inona indray ary? Sa ve sanatria ka hitany sy tsikariny aho nanaraka azy teo? Na koa nisy nitory ka hoe nandeha nivoaka aho? Nefa dia tena efa mba niezaka nitandrina fatratra aho. Hum, inona re no ataoko e? Avia ianao aty fa inona no mampihazohazo anao fotsiny eo e? Fa, fa, fa misy inona e? Iza moa ny anaran-tena laingalaingana sy fananana izao lalitra rehetra izao ato an-tranao ka? A? Nandaingana an'inona indray aho? Mbola mamaly ihany e? Izany anarana laingana hoe tany amin'i mama, tany amin'i mama, fa hoe tsy salama izy. Mama mirijarija be no niresaka tamiko androany ary nilaza fa tsy nandalo tany izany ianao. Fa inona mihitsy no fiheveranao ahy? Nandra sa dondrona? Ka, ka. Inona e? Inona indray mbola lainga manaraka? Fona Tefy a! Tsy hanao intsony aho. Tsy handainga aminao intsony aho Tefy a! Mitady ahy mihitsy ity an! An? Mbola hanao sa tsy hanao intsony an? Izany mba hanaovana laingalainga masiso an! Tefy a! Arotoro ny tananao! Matiko ity androany e! Fona! Avelao izy ry Tefy a! Ho faty eo anie io e! Tsy rariny kosa izao an! Inona koa ny idiranao amin'izany e? Ka tsy miditra amin'ny raharaha tokantranonareo aho fa ilay fikasihan-tanana kosa aloha tsy mety ry Tefy a! Ilay olona efa ho faty tsy rarahianao mihitsy. Mangina ianao fa vadiko io e! Ka na vadinao aza. Izay tiako hanaovana azy na ho tapitra eto aza ny ainy. Hay! Mazava? Dia andramo ary e! Miverena mikasi-tanana kely eo na dia singam-bolony iray ihany aza fa hentsoiko polisy ianao izao dia izao an! Hitako eto izany hoe izay tianao hanaovana azy izany. Alefaso e! Miandry anie za e! Ho tefeko eo koa ity a! Toa tsy sahy indray? Izany miaina ka be vavy eo. Koa raha tsy hoe hitanao fa tsy matohatra ny sandrinao izy dia azonao anaparana ny lohan'adalanao ko. Ataovy ihany ny manaraka ny mamahana lainga fa ataoko tapitra aina mihitsy e! Mampitandrina tena zay a! Ilay kala momba ity. Momba? Tsy izy rangahy ity momba fa ianao n. Bakoly a! Izay va lasa e! Saika maty aho akia. Ao aloha mitsangana teo akia. Mela, mitonia aloha ndry e, an! Ao fa akaiky rano aloha ndry hosotroina ary e. Bakoly a! Misy vaky any akia ny lohako ao e. Eo akia mba jereo kely a! Misy rà mandeha mantsy. Mety ilay nidona tamin'ny tongotra latabatra teo angamba. Ao e! Ie, misy vaky kely io. Ao aloha kisotroiko ity rano ity dia jereva an'io avy eo an. Natolotry ny Radio Madagascar anao teo. Fitiavam-bady, nosoratan'i Miary Nomenjanahary. Ireo namelona ny tantara. Gaston. Sylvia, Niony, Salohy, Nana Tontosa. Gaston Randriamanalina.